Raha maniry ary vavaka aminay ianao dia isaky ny alahady amin'ny 6 ora hatramin'ny 12 ora latsaka fahefany sy ny alarobia amin'ny 12 ora hatramin'ny 2 ora latsaka fahefany ny fotoana. Eny Tsahamanitra, fiakarana tahaka ny ho any Antaninarenina, trano mangabe amin'ny ankavia. Tongava soa daholo. Avy eto ro izahay, eto tareo izahay, tsy misy atakalonay afaka ohatra ny fanatsiana. Ampahafantaronay tsy izay tia misofinay ao, ampahafantaronay tsy izay mahafinaritra ny vatanay, tsy ny vahaolana ny fiainanay, tsy ny fananganana, tsy ny fanasitranana, tsy misy ratsyzany fa zay amponao ny ilainay ambany. Tsy tia heno zay tianay hoenonao izany, tsy tia heno zay mahafinaritra anay izany fa tia heno zay tianao omenanay. Satria anao ilay mahalala ny hanina izay tokony ho anay, ny zazakely tsy mahalala ny hanina izay tokony ho azy, ary ny zazakely izay mihinana amin'tanan'ny olona rehetrarehetra izay manome azy dia madiva ho idiran-doza. Fa ny zazakely kosa izay mivoky avy amin'ny sakafo izay homenina ray aman-dreniny azy no tombo araka ny tokony ho izy. Izahay anio dia tsy te hihinana izay homeny tanan'ny olona rehetrarehetra zay tian'olotra ho anay, fa te hihinana izay avy amin'ny rainay izahay, araka nyvavaka raha teo ifanataon'i Jesosy. Fangatahana mivantana avy aminao, meo anay anio ny anina sahaza ho anay. Tsy olo-kafo ny nangatahan'i Jesosy, tsy mbola nangataka hanina tamin'iza na tamin'iza Jesosy, fa ny rai ny irery anao ny lazainy zany, meo anay anio. Ny mpiaondriondry rery ihany ny tokony hamahana ny ondry fa tsy ny olo-kafa. Dia androanyizay mihiny fa mbola iresaka amin'olona ho indray dia misaotra indrindra Jesosy anarana manaovana izao vavaka izao. Amen. Afaka mipetraka isika. Falindray a iarabantsika rehetra aminaran'i Jesosy nohona ny fiadanan'ny tompo amintsika izay tonga eto anio. Iresaka amintsika indray ny tompo a androany. Amen. Haiko raha mafaly ianao ny amin'izany vaovao mafa zany, zany ohatra ny vaovao mafa iresaka aminao ny tompo. Ray Andriamanitra, ny Andriamanitra ray tompo tsy to dia ianao ve no iresahany, za ve no iresahany? Zava-dehibe indrindra izany. Aza ny apôstôly toko voalohany ihany no vakitsika anio, dia vakitsika ny andiny faharoa ambiny folo hatramin'ny faefatra ambiny folo aloha. Aza ny apôstôly toko voalohany andiny faharoa ambiny folo ka hatramin'ny faefatra ambiny folo aminaran'i Jesosy. Ary izy ireo dia nivelona tamin'ny Jerosalema rehefa avy teo an-tendrombohitra atao hoe Oliva. Izay akaikin'i Jerosalema arak'izay mety atao, arak'izay mety aleha amin'ny sabata. Ary efa tafiditra izy dia niakatra ho any an-trano ambony izay fitoerany, dia Petera sy Jaona sy Jakoba sy Andrea, Filipo, Tomasy, Bartolomeo sy Matio, Jakoba zanaky Alfeo sy Simona Zelota ary Jodasy zanaka Jakoba na rahalahiny Jakoba. Rehetra dia niraisaina naharitra nivavaka mba mivehivavy sy Maria renin' Jesosy ary ankony rahalahiny Jesosy. Aza ny apôstôly toko faefatra andehany faraika amin'ny roapolo ka hatramin'ny fahatelo raika amin'ny telopolo, somary hamakamaky lavalava isika. Aza ny apôstôly toko faefatra andehany raika amin'ny roapolo ka hatramin'ny faraika amin'ny telopolo aminaran'i Jesosy. Ary efa norahonany indray ny apôstôly dia nalefany fa tsy hitan'izay ampijaliany azy no nitahony ny vahoaka, satria izy rehetra nankarazan'Andriamanitra no ny amin'ny zavatra efa natao. Fa efa tsy omby efapolo taona raha lehilahy izay nanaovana izany famantarana nahasitrana azy izany. Ary efa nalefa izy ro lahy dia tonga teo amin'ny namany ka nanambara izay rehetra nolazainy lohampisorona sy ny loholona aminy. Ary efa nandeha izany izy ireo dia niarana nandratra ny feoany io amin'Andriamanitra ka nanao hoe, Tompo, ianao nanao ny lanitra sy ny tany ary ranomasina mba amin'izay rehetra ao anatiny. Ary ny fanahy masina no nampiteninanao an Davida raha zanay sady mpanompona hoe nahoana no mitabataba an'izay Kristo, ary nahoana no misaina no any foana ny firenena.
panjakan tany tsangana ary ny mpanapaka niangona no atranjeo sy mesia. Rehefa niangona manana tokoa teto amin'ny tanana ity Heroda sy Pontio Pilato mba hanjeto isa sy ny Israely anohitra ny mpanompona masina dia Jesosy izay nosoranao mba anao izay notendreny taninao amatsainao rahateo atao ko ankehitriny tompo jereo ny fandrahonany ary meo anay mpanomponao ny mba hitory ny teninao ny fasahina rehetra ombany anjiranao tananao asitrana sy anaovana famantarana sy fahagagana amin'ny anaran'i Jesosy mpanomponao masina ary efa mivavaka izy dia mihovitrovotra ny trano izay nyangonany ary feno fanahy masina izy rehetra ka tory ny tenin'andriamanitra ny fahasahina. Amen. Andraisan'ny apôstoly toko faharoa ambin'ny folo dia ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany andro izany Heroda mpanjaka nanintsitra ny tanany ampahorany sasany tamin'ny fiangonana ary izy namono an'i Jakoba rahalahy nijonona tamin'ny sabatra. Ary efa hita fa sitraky ny Jiosy izany dia naroso sambatra Petera koa izy efa mbita amin'ny andro fihinanana ny mofo sy masirasira tamin'izany. Ary efa nosamborona izy dia natao tao an-trano maizina ka natolony tamin'ny miaramila enina ambin'ny folo ambelany. Dia nikasa moaka azy hoeo amin'ny vahoaka izy rehefa afaka mipasika. Ary Petera nambenana tao an-trano maizina ary fiangonana naherina angataka amin'andriamanitra ho azy. Amena. Le tenyireo anao angalantsika anzaya ho fitaritany tompo antsika anio. Izy ity dia tantaran'ny fiangonana amin'ny asan'ny apôstôly, izany hoe ny bazy ny fototry ny fivavahana kristianina mihitsy no ambany sy resahana ao anatin'ilay izy. Ireo andalantsoratra masina anankitelo ireo a radinianao a dia nisy a ny fahazotonony mpianatra sy apôstôly irery ihany fa ny mpianatra mihitsy ray manontolo ny fahazotony izy ireo mivavaka ary ny fampisehoan'andriamanitra kosa ny fombanaandriamanitra ao anatin'ny vavaka izay ataon'izy ireo. Ny zavatra izay tiako ambaranao voalohany indrindra ao anatin'ilay izy dia zavatra mahavariana sy mahagaga ao anatin'ny tantara dia zao hoe fa maninona kay no ilaina ny mivavaka fa maninona no andriamanitra tsy miasa tsy azon'andriamanitra atao vena miasa raha ohatra ka tsy mivavaka. Ohatra zany zao ao anatin'ilay tantara asan'ny apôstoly toko faharoa ambin'ny folo hoe migadra Petera dia tsy azon'andriamanitra atao veno mamoaka amin'ny Petera fotsiny amin'izao raha tsy misy no vavaka ho azy. Fa maninona andriamanitra no miango olona hivavaka zay izy vo mihetsika. Ao anatin'ilay tantara ihany koa dia ny asan'ny apôstoly toko faefatra izay novakitsika teo tsy azon'andriamanitra atao ve ary le toko voalohany moa zany aloha e le toko voalohany a tsy azon'andriamanitra atao ve hoe teo fotsiny mpianatra dia tonga dia samy miaraka mihirahira miara-misakafo dia ireo nysakafo fanapasiny. Fa maninona ny amin'ny andro vanim-potoana anankiray a izay nametrahana tantara mihitsy hoe nazoto miara ny vavaka izy ireo ny ray saina izy ireo ny ray fo izy ireo dia zay vao nirotsaka ny fanamasina ary tahaka ny rivotra ny fahatongavan'ilay fanamasina ary nyvotrovotra ny trano izay petrahana izy ireo. Lasan'ny apôstoly toko faefatra ihany koa tonga ny fandrahonana ankehitriny tompo enoy ny fandrahonany meo anay mpanomponao nitory filazantsaranao ombany tananao manao fahagagana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanomponao ary dia nyvotrovotra ny trano izay nitoerana izy ireo. Misy zavatra zany eo anatin'ilay tantara izay somary mahavariana sy mahagaga hoe fa maninon'andriamanitra no miandry zavatra zay vao miasa. Fa maninon'andriamanitra tsy tonga dia manapa-kevitra amin'ny tenany par lui même hoe anao za anao an'izao dia anao za anao an'izao dia anao za tsy anao an'izao dia anao za tsy anao an'izao dia anao za hietsika anao za tsy hietsika fa maninona no misy zavatra zay anjara andrasan'andriamanitra amin'ny olombelona dia zay izy vao manao zavatra. Nanao misy hetsika andrasan'andriamanitra amin'ny olombelona dia zay izao manao zavatra. Ny tantara lasaina bavina zavatra zay apetraka andriamanitra ao anatin'ilay izy fampianarana
Ao mamakina lay sany apostoly toko faefatra io ma ao anatin'ny sekondra sy minitra vo io. Ampahitan'Andriamanitra ny masoko hoe ny zavatra rehetrarehetra izay mitranga ao anatin'ny tontolom-piaina ny zanany. Avelan'Andriamanitra mitranga sy avelan'ny asa daholo ampahatonga antsika hietsika. Azon'Andriamanitra ataony manao zavatra tsy mila antsika. Ohatra zany zao azon'Andriamanitra ataony mamonjea tsy mila vavatony izan'izany ambadika any. Azon'Andriamanitra ataony manasitrana olona tsy mila fivavahana izan'izany ambadika any. Azo ataony hoe tonga dia manasitrana olona tsy zaza mipetra tanany zany. Tonga dia hoe amin'ny anaran'i Jesosy ako sika ny anao vita. Tsy mila vavaka ho anao, tsy mila mikasika ho anao. Fa maninona no manambara Jesosy? Any ambokiny Marika toko fa enina amby folo andiny fa fito amby folo zao famantarana zao manarak'izay mino metra-panana amin'ny marary izy. Dika ny petra-tanana tsy hoe mipetraka fotsiny tanana fa hivavaka ho an'ilay marary izy. Eo sitrany regny satria isika mihitsy mitian'Andriamanitra ho mpiara-miasa aminy. Mitotolo sy ny lakale sy ny zavatra tsy ambaranteny izay tian'Andriamanitra hiaina, izay tian'Andriamanitra hiainantsika ho anatina tontolo fanompoana azy. Dia io resaka vavaka io. Azon'Andriamanitra ataony manao ny zavatra rehetrarehetra tahaka ny namoronany an'izao tontolo izao ary zany ny fomba fiasan'ny fahiny. Fa raha namorona an'izao tontolo izao ngeny sisy nangataka tsisy ny vavaka faty ihany ny amboa sirimasoavy moa Andriamanitra mangatsika dia tia-tanàna. Andriamanitro mampanoropoana fa mankaleo ny manga fa nanao ny zavatra rehetrarehetra izy amin'ny tena ny irery ihany. Araka ilay lazaiko teo parlimenma safidiny izy manokana no nanao ny zavatra rehetrarehetra. Namoaka ny zanak'Israely izy marina fanotaraina reo dia niteny efa tonga ty amiko ny fitarainana. Fa namoaka ny zanak'Israely izy amin'ny araka ny sitrapony sy ny fieviny desizion fanapaha-kevitra amin'ny tena ny irery ihany. Fa manomboka miditra amin'izay tsika tia fanompotoana ny fanekena vaovao Jesosy Kristy nanao ny zavatra rehetrarehetra amin'ny tena ny irery ady. Fa dia misy mangataka reo mahatongavany any fa reny tsy mivavaka hanangataka fotsiny reny hoe mahatongavany an-tranoko mba makaneza ty amiko mba ataovy zao fangatahana tsotra fotsiny. Fa nanomboka niala amin'izay Jesosy eo tendrombohitra Oliva dia nanomboka napetraka amin'izay ny fampianarana mikasika ny vavaka. Tamin'ny andron'i Jesosy mbola teto ambonin'ny tany tsy nivavaka ny mpianatra ary tsy nifadianina ny mpianatra ary naniraka olona mihitsy ny tsy haiko na jaona na ny fariseo fa maninona ny mpianatra jaona sy ny mpianatra ny fariseo no mazoto mifadihanina fa ny mpianatra ao kosa tsy ho amifadihanina. Tena tsy mametraka mihitsy Jesosy nareo mila mivavaka, nareo mila manaoizao. Ary ny porofo tsotra be mihitsy anambarako an'izany zavatra lazako anao zany rehefa teo Getsemane Jesosy teo amin'izay tonga dia nalatsaka ngiarany tsotrinao nyfampianarany vavamin'izay nareo mareta nyvavaka mireta-toro sy mivavamba tsy dilo anareo nyfakapanao fa namety any fa nofony tsy manan-kery fa io na zavatra nitranga nieso na mpianatra. Jesosy nivavaka dia ozy izy Jesosy nyresaka reny zavatra io fanambarana ho antsika ho atio aoriana sy fampianarana ho amin'ny mpianatra fa tsy dia filany valina loatra amin'ny mpianatra hoe tsy mahavita va ianareo na dia miaritory ray moramonja miaraka amiko fa tsy mahavita va ianareo na dia miaritory ray moramonja miaraka amiko. Inona ny nahatonga mpianatra tsy mahavita ny aritory na dia oraraina satria tsy zatra mivavaka zany satria tsy nyzanona ny fa miankindosy ny antehitra tamin'ilay mpitarika azy, ny antehitra mivavaka ilay mpitarika azy. Dia nametraka amin'izay Jesosy afa amin'izay ny lalantsika manomboko izao, afa amin'izay ny fomba fataontsika manomboko izao, tsy arak'ilay fataontsika taloha intsony fa tsy hoeo intsony any ara tsy hoeo intsony any dia omeko anareo ny fanamasina ary ny fanamasina no hitarika anareo. Tsisy nivavaka ho an'ny mpianatra tsy nyfantaritra teo amin'ny jaona toko fito amby folo nivavaka Jesosy ho an'ny mpianatra fa tsy maintsy anareo amin'izay ndao mivavaka mivadika amin'izay le verset voanetitra ny apôstôly asan'ny apôstôly toko voalohany rehefa nitsofon'i Jesosy nyfanahy masina tao amin'ny jaona toko faraika amby roapolo dia nyfaharoa amby roapolo kaiso ny fanahy masina nyfofony fofonaina fa tamin'ny vavolo ny mpianatra naverany jaona ny genesisy toko faharoa
Tong Genesis tong farutsy na fofony an'Andriamanitra fofomaina avy tamin'ny voavolo ny olombelona. Dia nandray atao hoe roa nalay fanamasina mahazanak'Andriamanitra Adama dia zanak'Andriamanitra tamin'ny fofomaina nivoaka ny voavolon'Andriamanitra. Tsy le aina maha olombelona iny nivoaka iny fa lay fanamasina naverin'i Jesosy ny senario taty amin'ny Jaona toko faharoa amby roapolo. Rasina fanamasina fofomaina navoaka ny voavolony indry mandeha iaby fa nesasy ny ataony kosika resaka mihetsika tsy fofoana ny olona fa ny an'i Jesosy Andriamanitra nisy fanamasina verina ny senario manomboka eo amin'izay lasa nahefafaka mianatra zay aloha te hizara aminao hoe ny tontolo sy ny lakile ny fiarahana amin'Andriamanitra aloha voalohany indrindra dia mifamatotra amin'ny mifavaka ary ivavaka izay nataontsika io sy ivavaka izay asany nataontsika io dia hozy fonotenin'Andriamanitra ny Jakoba toko fahadimy ny fiasan'ny fivavaka ny marina dia mahery indrindra ny fiasan'ny fivavaka ny marina dia mahery indrindra averiko eto rahala tsy andapavy eo fa Andriamanitra tsy voatery ivavaka ianao vao manao zavatra izy amen tsy voatery ivavaka vao manao zavatra izy tsy voatery ivavaka vao tafahorony ianareo vao tafatsangana ianareo vao sitany ianareo vao afaka ianareo vao mahavita zavatra ianareo fa misira tomatoa izy manambara hoe ny fiasan'ny fivavaka ny marina dia mahery indrindra inona dika zany tian'Andriamanitra porisiana mihitsy isika hivavaka ariatana fiainam-bavaka satria amin'ny alalan'ny fivavaka tsika dia miasa Andriamanitra ary zay no porofo fa mampirisika atsika izy hivavaka rehefa nazotony vavaka mpianatra tatao ambokany Jaona asan'ny apôstoly toko voalohany sy toko faharoa nirotsaka ny fanamasina efa nitantaraiko teto mihoatra ny dimanjato ny olona nahitany fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty tsy ho dimanjato fa roapolo amby zato monja no nandray ny fanamasina satria ireo roapolo amby zato ireo dia nanetry tena miaraka nivavaka tao amin'ny efitra ambony tao amin'ny efitra ambony tao amin'ny tantara dia hitantsika ny resaka hoe nanomboka an'izay izy ireo mivavaka foana mivavaka foana izy mihona foana vao nandray ny fanamasina zareo mihona foana mivavaka zany hoe antehilaza vao nandray ny fanamasina ianao dia afaka mivavaka ianao afaka mivavaka ao amin'ny fanahy ianao manakambary ianao manao resana amin'Andriamanitra ianao ary amin'ny alalan'izany fivavaka ao izany lasa ao anatin'ny fiainanao Andriamanitra amen fa raha olona tsy mivavaka ianao fa miandriandro eo fotsiny ianao malabera mainainana ny anaty normalabera mangatsikana ny anaty normalabera voahozongozona ny finoana normalabera misy ny fisarasalana amin'ny asan'ny apôstoly toko faefatra ny zavatra hita ro anatin'le izy ny olona mety mahita hoe ah fanenjehana ah ny asan'ny devoly azao azao fa ny a zavatra hitako teo ampamakinan'le izy ny asan'Andriamanitra ary manosika amin'ny olona hivavaka jareo fa mipresendro Heroda sy ny pilato zareo dia inona ny zavatra nataony tsy nangataka tamin'Andriamanitra esory pilato na hoe ahoana finoa io Andriamanitra ohatran'le resakitsika tamin'ny herinandro rehefa maninona ry Andriamanitra mamela anyireny amina ny sandoka izy misy sandoka reny ovela fa maninona reny raha ripaka Andriamanitra fa reny ny antom-pisinyrehetra reny dia manosika atsika manosika avadika marina fa manao ny asany devoly any fa Andriamanitra mamela ny zavatra rehetra hitranga ampatonga atsika hivavaka ampatonga atsika hivavaka fa rehefa tratra ny pression ny mpianatra ampressionn'ny Herôda sy Pilato lasazareo voronaitany amin'ny efitra ambony dia niara-ny vavaka ndray izy Andriamanitra jereo ny fandrahoana meo anay mpanomponao nitory amin'i Jesosy Kristy ombany fahefana ny fadakany ny anaran'i Jesosy mpanomponao masina ary dia nyovotrovotra ny trano izay nitoerana izy ireo satria manin'Andriamanitra manatrika ny fivavaky ny olomasina Andriamanitra miencourage mampahery ny olo miaraka hivavaka hiaraka manompo mihoatra lava dendreo ako ny zavatra zay efa fampiresantsika tamin'ny voalohany titony ty amin'ny olona variana amin'ny zavatra ivelana dia anka na ny fitaovavaka raha dia lasa zavatra be dehibe no mamaka ao fa ny vavaka lasa mbanyjavatra sanareo tsy mahita an'izany mbola fitaovavaka ny anarany fa ny vavaka mahivarabe mihitsy satria le vavaka raha vao mihoatra ny telopolo segondra dia mandina ny olona to dia asesika ny hery le fasombay le hira aloha dady esona ny olona raha vao miesona ny olona tsy mazoto tsony izy tsy miverina tsony izy amin'ny heriny mamona aminainanay aty anao mianazy zay ilainy aloha manjaro verina ny egipta izy
Tamosik sa tondrayo na tsy na nahazany mitsy aho. Namamona amin'ilana reo ara ny mana sy ny paperika izay tokony hijanona ihany no mijano miamba ny rehetrarehetra ary hipaka tany Egipta daholo. Miferahana amin'Andriamanitra dia ny zavatra sitrapon'Andriamanitra azon'Andriamanitra natao mihitsy ny taon'ny asan'ny apôstoly toko faharoa. Miresaka amin'ny namany izao a izava rehetra anga amin'ny alady amin'ny pantekosta. Azao angony daholo ilay nahita mitsanganareo dimanjato izy rehetra dia avy ny adresiny satria azon'ny tompony atao zany. Nabidina adresa avy any an-danitra zarazara ny mpianatra roapolo amby zato misanareo mamonjy dimy avy fotsiny dia samy vita herinandro hoe zany tsy ho vita vita zany fa maninona ny tsy nyvandiana fa maninona zay nyeona sy zay niara-ny angona roapolo amby zato ihany no anaty mila tsy hahafalamasa satria Andriamanitra dia eo ambonin'ny fivavaka ny olona ary Andriamanitra dia mitiara-ny antsony olona. Dia nampilaza ny firaisam-po sy firaisan-tsaina hivavaka sy mipody an'Andriamanitra. Zao vanim-potoana iainantsika izao, vanim-potoana tsy mampazoton'ny olona tamin'ny zavatra fihetsiketsehana maro isan-karazany dia mampazoton'ny olona. Karazan-javatra be dihibe dia mampazoton'ny olona. Na manao alim-bavaka ary ny olona tsy vavaka mibetsaka indrindra ao anatin'ny alim-bavaka. Dia anarana ho mipetraka fony lidinga tsy miala mihitsy e. Alim-bavaka, vavaka fifadia. Karina fiarahany vavaka fiombona mbavaka tsy adino mihitsy ny vavaka fa za te laza aminao fa na mpanambo ary ny amy zao mivavaka e vita vavaka ataotsika mihira fa efatra mivalopolo sy efatsato ozy izy ny zalahy to de gaga mihitsy ny olona de ozy izy ny kristiany hitanareo samotahian'Andriamanitra sy ny razany tsy mifanohatra zany samy fitahina zay tsy arotsaky ny ray arotsaky ny ray tsy hitako zay olana ny amy zany ny zanak'Andriamanitra tokony ho tamin'izao vanim-potoana iainantsika izao zanak'Andriamanitra vavaka mizavatra mitranga ho anatin'ny fiainantsika tsy loza be zany io fa fanosehana anao hivavaka fotsiny antony io zay asan'ny apôstoly toko faefatra teo fanairana ny mpianatra fotsiny ianareo mila mivavaka tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy rera mila mivavaka izy fa ho anatin'ny vavaka dia misy zavatra be dehibe mihitsy ampiasain'Andriamanitra tsika mety mietrehtra hoe tsy ampitsiampy ny arenatoka fa manina ary anotra zao fa manina ary anotra zao fa manina ary nydilaka zao manina ary misy olana manino zao tsy mety ohatran'izao tsy mifanaraka amin'izay eritreretitsika zavatra tokana ihany nytian'Andriamanitra hitondranantsika vavaka fifandraisana amiy fa rehefa miresaka aminy ianao rehefa manokana tenanao amin'ny vavaka ianao Andriamanitra miasa nyponao ary mampafantatra anao ny sitrapony ny sitrapony tsy voatery amany olana fa sitrapony dia toeratsika ao anatin'ny fiadanana kanefa tsisy fiadanana mitsapanao raho tsy mivavaka ianao zaho afatra izao zany tena fitaritana antsika mihitsy homeny tompotoana vaovao retsika tsy vitsy amintsika ny teo ampiasaina e tsy vitsy amintsika mba te hafantatra hoe inona ny antom-pisiko e tsy vitsy amintsika mba te ho ampiasain'Andriamanitra sy asan'Andriamanitra e zay mba mamaky ny asan'ny apôstoly dia tena mitsirihitra aminy hoe tena tia hitanio zay Andriamanitra alefa le iry apitsahany afo fanahinao manezakezaka mafy mihitsy mba te hahitan'Andriamanitra miasa fa ny asan'Andriamanitra tena ho anatin'ny vavaka ny ahitanyzany mitory dalan'Andriamanitra rehetra sy mitory lalan'Andriamanitra rehetra ao anatin'ny vavaka efa nitady zay ho apôstôly ny mpianatra hosolo asolo andian jodasy dia niara-ny vavaka ry zany dia nangataka tamin'ny tompotompo hitanao fa zao ny zavatra mitranga iza ny sitraponao dia natorin'Andriamanitra azy nisy safidy anakiroa teo zany zay mba hitandralahy hoe reto miaraka tamintsika foana tsy miaraka tamintsika dia nisy natao hoe josefa zay dia nisy natao hoe matiasy dia rehefa nandeha ny fanontaniana sitrapon'Andriamanitra le matiasy matia nono safidin'Andriamanitra satria manena io josefa io a io zany mpianatra fa mpianatra tany amin'ny mangingina aleo raha tsorona dia niara eto mitazatazana raha vo io zany olona dia izy avy ambaravara kely aleo fa vonaitsoka raha vo misy zavatra eo izy koa tsy te ho hitan'ny olona satria izy manan-tarena izy manan-javana dia mamiana zao ny olona ihany raha hoe ary amisiraka ty ny arai no vavaka anao tazatazana mieno haino izy no ny vaovao ay mahafinaritra
Tena toro fana masina matiasina to solo Josef, na to solo Judas. Tany anatiny iny zany tany anatiny firavaka zany. Tsika raha tia fantatra sitrapona an'Andriamanitra tsy ho mpangina ny ara-lalàna zany. Tsara ny mandeha fitaovavaka tahaka izao fa zaho tena milaza aminao limiteny zavatra izay ho raisintsika. Ny ndre mandeha isan-kerinandro tsika ny afaka mandreny sitrapon'Andriamanitra. Fa raha olom-bavaka ianao atsapa ary hahafantatra mihitsy ny fiasan'Andriamanitra. Tsika tia fantatra hoe ohatra ny ahoana zany Andriamanitra amin'ny resaka zany. Tsy fantatra ao zany raha tsy amin'ny alalan'ny vavaka. Amin'ny alalan'ny fanokananao tena vavaka, amin'ny alalan'ny fanitehinao tena vavaka, fanitehitena be ny vavaka io e. Satria ny any anatin'ny sainao any rehefa tsy zatra an'izany, efa zatra mandeha gauche droite, zatra ny eritreritra ny ity karazan-javatra rehetrarehetra ity. Fa ny vavaka dia fietrehna mihitsy hoe za tsy heno zavatra hafa mitsony zao. Mandritry ny telopolo minitra, mandritry ny ora iray, tsy eritreritra zavatra hafa mihitsy a. Tsy mieritreritra asa, tsy mieritreritra olona, tsy mieritreritra ninina. Reny fifadikanina reny zany ny asany reny. Tena fampietrena ny any anatiny mihitsy hoe tena ajanoko mihitsy, tsy manina zay perte eo. Rehefa mivavaka vonona ny telefôny, zazava zany tena fanetre, tena fampisehoana amin'Andriamanitra mihitsy hoe za ty andrena, za ty ahenanao. Fa ny olona ty aheno an'Andriamanitra fa ny olona tsy mety mivavaka. Fa eto Andriamanitra tena mampiseho mihitsy ny zavatra izay mitranga sy ny zavatra izay miseho. Araka ny teneniko antsika teo, Andriamanitra afaka miasa amin'ny fotoana rehetra, amin'ny zavatra rehetra. Mbola mahita koa tsika atao anatin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa ambin'ny folo. Nigadra Petera, nisamborina sy ny diona Petera. Ary efa samborina izy, miaramila enina ambin'ny folo lahy no nasaina ny amina dadabe anankiray ao amin'ny prison. Ary fandeha lay izy tsy enina ambin'ny folo lahy dia nodidina manodidina anazy. Fa misy varavarana anakivalo anakifito miditra, zany hoe afaka eo amin'ny rôla voalohany ianao dia mbola misy varavarana anankiray indray manaraka. Dia raha olona manao tsolotra zany dia mametraka kely eo voalohany, mametraka kely eo faharoa, hoe lany any ilay apetraka manao tonga amin'ny farany dia mody satria tsy somena an'ilay varavarana fahavalo intsony. Nao aloha ody vetivety manampiverinao indray, tsy mety indray atao voalohany raha tsy manome indray ianao. Ino tamin'ilay teo ozy fa ty vaovao hafa indray ty na mila mametraka manaraka. Nasina miaramila enina ambin'ny folo lahy miambina Petera ary ny fiangonana nahery ny vavaka azy. Ny lakile ny tsiambaratelo ny filazantsara zay napetraka teo an-tanan'olombelona. Mahafinaritra be mihitsy ny teny Renard Bonnequin indray mandeha hoe fa maninona ozy izy ny filazantsara. Tsy masaina mitoriny ny anjely, ny anjely ange tsara lavitra noho isika. Ary raha anjely no mitory tonga dia milazanao miakoka daholo na zay tsy tokony akoka. Iza tsy akoka mahita zavatra ny amin'ny lanitra eny manetsitsidina. Hoe beba ianareo fa namafo be daka n'inona ary. Tonga dia tsisy explication intsony hoe video projecteur io rangaha ahoana koa nyizay video projecteur eny amin'ny lanitra. Ho tarafin'ny masoandro tia, tarafin'ny lejero tia, fa sahirana mamaky azy. Tonga dia nino rehetrarehetra fanomena Andriamanitra ny olombelona ny fahafahana mitoro ny filazantsara. Mampatonga antsika ho piray manantoka amin'Andriamanitra. Mampatonga antsika ho tonga saina ny amin'izany alafosana zany zavatra zany. Tsy fantatro raha tonga ho am-ponao zany zavatra zany noho ny amiko za mihitsy no andrasan'Andriamanitra. Zany hoe tsy mety miasa izy fa miandry antsika. Eritreretina izy zany zavatra zany hoe tsy mety miasa izy fa miandry antsika. Miandry fa iza moa zasy ianao no andrasana. Tsika indray zany lasa mipetraka eo toeran'ny patron, andrasany patron. Ahoana patron atao sa tsy atao? Tena eritrereto zany zavatra zany iny Andriamanitra tompo no milaza tao anatin'ny fiasan'ny apôstôly toko faharoa ambin'ny folo sy toko faefatra ity. Sy tsy mety mamoaka amin'ny Petera. Petera mpanompony, Petera no hiraka izay natsangana sy napetraka ho mpitarika amin'ny fiangonana. Zay tenenan'i Jesosy Kristy, zany vatolampy, ianao ny vatolampy, ianao ny Petera. Ary eto amin'ity vatolampy ity nanorenako ny fiangonako ary mivavata fiainantsika tsy haresy azy. Petera izay nilazaina hoe tsy olombelona nanehoanao an'izany fa fanamasiny fanandraiky izay nentanitra. Fa mila nentina mbavaka ireo ravandry. Akoa mbola napetraka Andriamanitra mihitsy fa tsy siny fiavonavonana. Tsy fieritreretana hoe zaho Petera
Ny vavaka ho alisana sy vavaka. Ny vavaka dia ampy amoaka ato. Fa tena nataon'Andriamanitra ny akondro mihitsy amin'ny Petera. Izahay mpamitin'Andriamanitra. Fa raha fa tsy misy ny vavaka ny mpino. Limite ihany. Tsara nataon'Ampoly ny resaka sy nangataka fantatra mangatao anay rahalahy. Mivavao anay rahalahy. Mangataon'Andriamanitra. Masikafa ny lalana ao anay. Fa izay tsy mavita tena, izay tsy bokonozatra be, izay tsy matanjaka be, izay tsy toute option. Fa mila vavaka ary fiangonana izahay. Ary tamin'ny alalan'ny vavaka ny fiangonana, misokatra ny varavaran'ny prison. Navoaka ny anjely. Petera, avy eo toerana izay misy azy. Eny an-dalana izy, ny miaramila izany, eo daholo ny miaramila rehetrarehetra eo amin'ilay varavarana farany dia nentiny. Fa ny anjely nampatory ny miaramila dia lasa Petera mivoaka. Apatory manaraka ndray lasa Petera mivoaka. Tonga maraina, gaka ny mpianona, gaka ny sinedrio, fahoanany, fa ratsy ny gadrainy le rangare, ho jereo ty izy mitory teny ao an-dalambe. Jerena mpianona mbola mijoro tsara zalahy. Izy zany mijoro tsara. Ino ataonareo miandry amin'ny Petera tompoko. Fa izy zany tabataba aty zany, tsy fantatra tompoko zany. Mety olona manao feo any angamba zany zay miandry amin'ny Petera, ka miandry amin'ny Petera no ataona eto. Sokafa na prison tsisy Petera korta, dia mivonoana daholo izay namifolona. Satria manana tsy manao ny asa. N'Andriamanitra miasa. Fa Andriamanitra mametraka responsabilité ho antsika. Mba tsy olona irresponsable antsika, mba tsy olona miantehitra fotsiny irery any. Le Andriamanitra mahay manao zavatra rehetra, mahay manao zavatra rehetra Andriamanitra. Amen. Fa miantso antsika izy vavaka. Ary miteny amintsika izy vavaka. Ary problema rehetra izay mitranga ao anatin'ny fiainantsika aza reny no banjino. Nytsika mantsy zay miseho ivelany any tena manaitra ny masotsika misy olana. Misy zavatra mahafinaritra, misy zavatra mety. Fa renirehetra reny manosika antsika hivavaka fotsiny ihany. Tsy mahita zanaka ao any am-pianarana za izy velesy maromana azy. Satria izay ny ahitana azy ianao tsy mianatra mety mizoaka. Fa vavao azy. Dia ampianaro izy hivavaka. Dia miaraha mivavaka aho. Fa ho hitanao ny asan'Andriamanitra ao anatin'io zaza io. Satria Andriamanitra tia mivavaka antsika. Ny fantaniko fa tsy azon'Andriamanitra atao hoe ianao fotsiny tonga dia ianao Andriamanitra ozy izy ilay fomba fivavaka ny olona anankiray izay izy ny fomba fiteny olona hoe izay masoa no ataon'Andriamanitra. Fa maninona raha tonga dia izay fotony izay masoa ataon'Andriamanitra. Fangatsy masoa Petera no mivoaka amin'ny prison e. Fangatsy masoa ny apôstôla mba hisy asan'ny fanahymasina ao anatiny. Ka tonga dia atao fotsiny izy Andriamanitra fa zasiana izany mangataka sy mivavaka izany. Fa ny fotsika mila ampiorenina mangatak'izany. Ko izay ako hoe tena azony tompo atao mihitsy mitandrina lasera fa maninona antsika ny mila mifampivavaka. Satria mila fampivavahantsika tahak'izany. Eo ny anehoko ny fitiavako. Eny aino, anehoko ny fiahiko anao. Eo ny anehoko, fa hoampoko marina ianao ary tanterahako ny jaona toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahefatra amby telopolo mpianatra ianareo raha mifankate. Mifankatiava ianareo tahaky ny fitiavako anareo. Eh, aoka tahaky ny tiavako anareo ny fankatiava anareo kosa. Fa raha samy manompo fotsiny amin'izao tsika. Samy manana ny fiainatsika amin'izao fotsiny ihany. Maina isika. Maina isika. Tsy misy finoana intsony any anatitsika. Ny antony zavatra rehetrarehetra izay mitranga ao anatin'ny fiainantsika dia io tsy fampimbavaka io. Fa io mila tosika amin'ity taona ity. Mila kilazon'Andriamanitra tao amin'ny fotoana rehetrarehetra. Fa rehefa mandray anjara ianao amin'ny alalan'ny fivavahanao sy amin'ny firesahanao amin'Andriamanitra. Hitanao fa mirakila mampitombo ny finoana any anatinao. Fa rehefa io la tsy mivavaka ao amin'Andriamanitra. Amorona ny saina, excuse ny miracle. Na dia manao miracle ary Andriamanitra. Marary ianao dia sitrana le anana na tonga rinto. Raha izy io mihoatra sitrana ho azy zay, ohatra sitrana ho azy zay izy io raha tsy dia tena hoe inona loatra akory. Fa rehefa fivavaka ao no mahery sy mandroso sy manana izay finavana izay ianao, misy fitomboana ny anatin'ny fona ho any. Misy fandrosoana ny anatin'ny fona. Ary manomboka ianao fa miaino ny fafaka ao Andriamanitra.
mampahery izany, mampatanjaka izany. Mamboko Romana toko fahavalo an, misy zavatra ambaran'i Jesosy, ambaran'i Apôstôly Paoly atao an'izao hoe, raha miara-maty aminy isika, raha miara-miaritra aminy isika io sisa, dia miara-manamboninahitra aminy ianao. Izany hoe fiarahana amin'ny Tompo dia misy fiaretana. Izany hoe fiarahana amin'ny Tompo dia misy zavatra mila hiaretana. Fa ahoana ny ampahatonga ny olona anankiray hiaritra? Ary ahoana ny ampahatonga ny olona iray haharitra? Ahoana ny ampahatonga antsika haharitra ny adiny mafy rehetrarehetra? Ahoana ny ampahatonga antsika tsy hiozongozona? Ahoana ny ampahatonga antsika tsy hisalasala? Ozy izy rahalahy teo io mantsira fanontaniana adaladala fa milaza anao raha tsy ampivavaka ianao feno fanontaniana adaladala foana natao sainao any. Ary tsy manan-kery ianao manoerana ny fanontaniana adaladala ao anatin'ny sainao ao fa ona tokoa ry mahatonga an'izao hoe ny olonakoa feno zavatra ohatra n'izany zany mampatonga ny olona tsy mino an'Andriamanitra feno fanontaniana adaladala ny anatin'ny saina na misy fiandriamanitra dia tsy olona taony. Fa raha Andriamanitra moa izy koa mifanaraka amin'izay eritreretinao izay nataoko, inona mahaandriamanitra azy? Azonao ve? Inona mahaandriamanitra azy raha mitovy ihany fisainanareo hoe tena raha misy tokoa ako a? Dia zao marina no nataoko. Ary satria misy a, dia zao zany no ataoko, ataoko mifanaraka amin'ny sainao. Dia zay ndray ilay olona hafa ry amin'ny ilabolantany ilanaharya ndrefanareo hoe raha misy Andriamanitra tsy manao an'izay izy. Dia izy ary zany no orinony, izy ary zany no ataony le tany amin'ny ilabolantany andrefana sa le tany amin'ny ilabolantany atsimo? Zay milaza hoe raha misy ony a dia zao no nataoko, dia ny atsy ndray milaza hoe raha misy ony a dia tsy tokony nanao an'izay. Misy fanontaniana daladala be dehibe any anatin'ny fisainantsika sy ny anatin'ny hevitrantsika. Fa ahoana ny ahafahantsika mandrisana izany? Misy zava-tsipika mirehitra be dehibe alefan'ny satana ao anatin'ny fisainantsika. Maro amintsika efa reraka ao anatin'izany. Maro ny tsy mivavaka intsony ao anatin'izany. Fantatrao ny anton'ireny olona ireny, miverin-dalana ireny filaza anazy. Dia vavaka mihitsy intsony. Raha mivavaka ny olona dia maherina ao anatiny dia afaka miambotra ny zavatra rehetra. Ahoana ny fomba haretana? Ahoana ny fomba hiaretana? Ahoana ny fomba haretana ny amin'tsiranony ary? Ahoana ny fomba hanatanterahana ny tenin'Andriamanitra? Ahoana ny ahavitana mamela heloka? Ahoana ny ahavitana maharitra hatramin'ny farany? Ny tanan'ny Tompo miazona antsika, fa ny fivavakantsika ihany koa mandray anjara be dehibe ny tsy ao anatin'izany zavatra rehetra. Ny tanan'Andriamanitra manao mirakala ary tsy azo ferana ny zavatra izay ataony. Fa hafa mihitsy raha lasaina bavy rehefa ianao mihitsy nandray anjara tao anatin'ilay resaka. Ohatra izao hoe raha nanao trano izany ny olona anankiray, ataontsika hanao trano fiangonana, ary iny anaovantsika azy. Le trano fiangonana mety ho vita, ianao tsy mandray anjara na nikely ary tao anatin'ilay izy. Fa hafa mihitsy ny toe-ponao raha ianao nandray anjara indrindra indrindra mafikika tao anatin'ilay fanandanan'ilay izy. Eny fonao mihitsy fierté, ary na misy problema ary ao anatin'ilay fiangonana tsy fa dia ianao ilay anisan'ilay miritona voalohany dia ato mbato toa. Izy ilay olona anankiray izay hoe tena masosotrako ilay fiangonana ay hoe efa nanao zavatra be dibe toa dia zao ndre hoe voiany zany hoe misy sentima hafa mihitsy, za tsy miteny hoe manaovatra zany a, za tsy miteny hoe manaovatra zany. Fa te ilaza aminao hoe hafa mihitsy ny sentiment anao rehefa nandray anjara ianao tao anatin'ilay izy. Dia izay ihany koa ny apetraka Andriamanitra ao anatin'ilay izy, tia ny Tompo tsapan'ny olona tato amin'ilay vanim-potoana ny asan'ny apôstôly mihitsy. Fa misy impact ao anatin'ilay fiangonana fandraisana anjara izy ireo. Misy impact tao anatin'ny famoahana amin'ny Petera. Ary na dia tsy mino ary ilay vehivavy anankiray noho ny amin'ny famoahana amin'ny Petera rehefa navoaka i Petera tao anatin'ny prison izay misy azy. Dia navoaka izy dia hita misy anankiray izy, misy anankiray zany taony sasany zany mahaconcentré daholo vavy fa misy anankiray taony tsy tena concentré maheno feo amin'ny Petera dia lasa izy mivoaka. Dia rozy izy ilay anankiray faharoa milaza an'ilay izy misy mandondona ao feo amin'ny Petera rozy izy, dia rozy izy ilay iray manofy ianao ohatra lasa dala koa zany ianao zany. Petera zany fa matotoany ianao zany nefa izy rehetra ao mivavaka Jesosy navoay Petera, navoaka tokoa Petera tsy mino ndraiky afa. Aiza koa misy azy aka io ny mbavavaka anao hoe ahosy ozy le mpitady aho ozy raha lasitraka io ndao mivavaka ao amin'ny Petera tsika. Dia mba natao ilay izy
Raha maniry ary vavaka aminay ianao dia isaky ny alahady amin'ny 5 ora hatramin'ny 20 ora latsaka fahefany sy ny alarobia amin'ny 20 ora hatramin'ny 2 ora latsaka fahefany ny fotoana. Eny Antsahamanitra, fiakarana tahaka ny ho any Antaninarenina, trano mangabe amin'ny ankavia. Tongava soa daholo.